Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 31 aogositra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy voalohan'ny volana septambra 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsokan-drivotra avy atsimo ao amin'ny lakandranon'i Mozambika ny alarobia ho avy izao ary hitondra alondrano antonony na vaventy izany. Hahakasika ny morontsiraka atsimon'ny Nosy, eo anelanelan'i Morombe sy Vangaindrano izany ny vao maraina ary hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanana ary afovoany atsinanana ny alakamisy. Ny haavon'ny onja dia manodidina ny telo hatramin'ny enina metatra any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy ary mety hahatratra telo faingo dimy metatra ihany koa any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana sy afovoany andrefana. Araho àry ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony ary araho tsy tapaka ihany koa ny fivoaran'ny toetry ny andro. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko manakaiky an'i Antalaha, Ho maina kosa ny ankoatr'izay. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.3 hatramin'ny 1.6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, mety harahina orana tandrifin-drahona vitsy ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Vangaindrano, ho avy atsimo na atsimo andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro ny takariva. Hahery ny ranomasina any atsimon'i Farafangana. Hahery ihany koa indraindray ny any avaratr'i Farafangana mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, telo hatramin'ny efatra metatra, ny any atsimon'i Vangaindrano, roa hatramin'ny telo metatra ny any an-kafa. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Ho lalovana orana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any amin'ny tendrony andrefana manomboka ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina, haavon'ny onjy 3.5 hatramin'ny dimy metatra, hisy alondrano antonony na vaventy avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho lalovana orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 52 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onja efatra hatramin'ny enina metatra. Hisy alondrano antonony na vaventy avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko, arahina tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Morombe. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Any onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2.5 hatramin'ny telo metatra, hisy alondrano antonony avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 52 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Cap Saint André. Adin'ny-mpanonjy na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy ho latsaky ny aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko, arahina orana tandrifin-drahona vitsy ny tapany atsimo. Hiovaova ny fisiokan-drivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora izany indraindray. Ho tony na adin'ny mpanonja an-dranomasina. Haavon'ny onjy latsaky ny iray metatra.